aizany mpianakavy o isakafo re sakafo panahy anio atolotry ny mpitandrina Ravelo Manatsoa Richard. Amin'ny alalan'ny baiboly amin'ny alalan'ny baiboly fandaharana zahay anazavana ny soratra masina isaky ny andininy erahanao amin'ny mpanompon'Andriamanitra Ravelo Manatsoa Richard. Ary zao fandaharan'izao ny totosa dia vokatry ny fiaraha-miasa eo amin'ny fiangonana Centre du Nazarien sy ny radio Vaovao Mahasoa. Dia mbola ampifaliana trantoko ny mbola anolorana indray ny fiarabana ho atsika rehetra izay mbola mampandroso n'izao fandaharan'izao atokantranontsika ary dia mirahaba antsika mianakavy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ary dia isaorantsika mazava ho azy keo ny tompo ny amin'izao fotoana sarobidy izay mbola homeny antsika izao ahafahantsika mandray ny teniny. Androantsika riavana dia amarana ny fandiniana ny bokon'ny Joely, amarana ny fandiniana ny bokon'ny Joely tsika ary hojerentsika manokana androany ny toko faefatra zay manomboka amin'ny andininy voalohany ka hatramin'ny faharaiky amby roapolo. Joely toko faefatra andininy voalohany ka hatramin'ny faharaiky amby roapolo. Ary raha manana baiboly ianao dia andao hiaraka hamaky an'izany teny zany tsika amin'ny anaran'ny tompo. Toy izao mivaky ny teny Joely toko faefatra manontolo: fa indro amin'ireo andro reo sy amin'izany fotoana zany raha ampodiko ny Joda sy Jerosalema any amin'ny fahababony dia angoniko ny jentilisa rehetra ka hoentiko midina ao amin'ny lohasahan'i Josafata, ary ao no hifandaharako aminy noho ny amin'ny Israely oloko sy lovako zay nahely ny tany amin'ny jentilisa ary nizarazarainy ny taniko sady nanaovany loka ny oloko. Dia zazalahy no nataony takalo ny vehivavy janga ary zazavavy no namidiny divay ka nosotrony. Ary anareo koa ry Tiro sy Sidona sy ny tany Filisty rehetra moa mampaninona akory ianareo? Hamaly ava ianareo sa hanahoana? Fangana de fangana no hanatsingerenako ny nataonareo hoe andohanareo. No nakanareo ny volafotsiko sy ny volamenako sy nitondranareo ny zavatsoako mahafinaritra ho ao amin'ny tempolinareo. Ary ny zanaky Joda sy ny zanaky Jerosalema dia namidinareo tamin'ny zanaky ny Grika, hamindranareo azy hanalavitra ny taniny. Indro ho foaziko izy hiala any amin'ny tany izay nahaverezany noho ny nalafosanareo azy, ary atsingeriko hoe ho andohanareo ny nataonareo. Ka amidiko ho lasa ny zanaky Joda kosa ny zanakalahanareo sy ny zanakavavinareo, ary amidiny amin'ny sabianina kosa reny dia ho any izay firenena lavitra, fa Jehova no efa miteny. Antsoany amin'ny jentilisa zany, miantsoa hanao ady masina, foazy ny lehilahy mahery, aoka androso ny mpiady rehetra ka hiakatra, tefe ho sabatra ny fangadinareo, ary ho lefina ny antsonareo fanetezam-boloboka. Aoka zay kelikely aina, hika hoe mahery avy afangana ianareo jentilisa rehetra avy eny manodidina eny. Dia entomidinao ny maherinao Jehova o, ifony jentilisa, ka hiakatra ao amin'ny lohasahan'i Josafata. Fa ao no hipetrahako hitsara ny jentilisa rehetra avy eny manodidina eny, ary soa ny fijinjana, fa masaka ny vokatra. Avy ianareo ka manisy Hose, fa feno ny famiasam-boloboka, mihoatra ny vata famantazana, fa be ny faharatsiny.
izany vahoaka mireondreona ao amy lohasaha fitsarana fa efa tombotra ny andron Jehova ao amy lohasaha fitsarana. Ny masoandro sy ny volana ho tonga maizina ary ny kintana tsy hamirapiratra. Jehova mierina ho ziona ary mampikotroka ao Jerosalema ka iororo ny tany aman-danitra. Fa Jehova ny fialofan'ny olony sy fiarovana mafy ho an'ny zanak'Israely. Ary de ho fantarareo fa izao ny Jehova Andriamanitrareo izay monina ho ziona telombohitra masina dia ho masiny Jerosalema. Ary ny hafa-firenena tsy mba handeha hamaky eo intsony. Amin'izany andro zany dia hipopotra ranom-boaloboka ny tendrombohitra, handrika ronono ny avona, ho feno rano lohasahandrika ny Joda rehetra, ary isy loharano ivoaka avy ao an-tranon'i Jehova, ka andeha ny lohasahandrika ny Sitima. Egipta kosa ho tonga tany lao, ary Edoma ho efitra foana noho ny fampahoriana ny taranak'i Joda, dia ninandatsahany raha marina teo amin'ny taniny. Fa Joda ho nenana mandrak'izay, ary Jerosalema hatramin'ny taranaka fara-mandimby, ary amaly ny raha marina izay tsy mbola novaliako aho, fa Jehova monina ho ziona. Jehova Andriamanitra tsara indrindra ao. Mbola mitera sy mankalaza anao zay, ary mbola mikohaka indray ao anatrihan'ilay anaranao masina, ilay anarana voatokana. Indreny fahasoavana lehibe zay mbola homenao indray androany Tompo, ahafahanay mandreza ny teninao zany Andriamanitra. Kanefa nikeo tsy hoe teny fotsiny zay halefanao, fa hampenaranao anay indray androany, hanamboaranao anay indray androany, hanefinao anay androany, ary andrisenao lahatra anay androany Tompo. Androany de ampahirato ranomasonay, sakafo ny fonay, hahitanay ny zava-mahagaga ao amin'izany teninao zany sy ny fanamboarana manokana zay tianao hanitsinanay indray androany. De hangatanay manokana zany androany amin'ny anaranao Jesosy rery any. Amen. Eto amin'ity bokony Joela tokoa ry havana zay toko fahefatra faran'ity de mahitsika ny amin'ity lay andron'ny Jehova ty. Ary dia andao ange raha tsika mijery isaky ny andininy zany tenin'Andriamanitra zay voalahatra androany zany e. Andao jerentsika ny Joela toko fahefatra andininy voalohany anomboantsika azy. Zao nambarany: fa indro amin'ireo andro reo sy amin'izany fotoana zany, raha ampodiko ny Joda sy Jerosalema avy amin'ny fahababony. Jereo tsara ny fomba fanombohany zany teny zany ry havana sisy hoe fa indro amin'ireo andro reo. Andro inona kay ny tilaza neto ry havana? Andro inona? Ny andron'ny Pentekosta ve? Tsia, satria ho izy hoe raha ampodiko ny Joda sy Jerosalema avy amin'ny fahababony. Jereo fa tsy nampody azy reo izy ry havana tamin'ny andro Pentekosta. Tsy mbola napody azy reo Andriamanitra tamin'ny andro Pentekosta. Ny marina aza dia navadiky Jesosy tompony fandehan-javatra tamin'izy ny teny hoe ary ho vavy-olombeloko any Jerosalema sy eran'ny Jody sy Samaria, ary hatrany amin'ny farany tany ianareo. Zany nambarany amin'ny asan'ny apôstôly toko voalohany andininy fahavalo. Tsy nampody ny babo tao Jerosalema Kristy, fa amin'ny mahalohany fiangonana azy. De ny teny tamin'ireo zay efa nateraky indray sy efa tao anatin'ny tenany mpino azy izy hoe mandehanany hatrany am-parantany mihitsy. Aninonany? Hitory ny afatra fa efa nitsangana tamin'ny maty aho. Lasa ho azy reo fa mamindra fo sy miantra ary mahary-po Andriamanitra. Ary zay rehetra miantso ny anaran'ny Tompo dia ho vonjena. Zay ny afatra ry havana zay nambara. Ohatrany hoe tsotra loatra tokoa ny filazantsara, any ka maro ny olona zay milaza azy manatsaina ny tsy mahita azy amin'izao fotoana zao. Mahafinaritra ny filazantsara ry havana. Mino ihany, averiko tsara, mino ihany no ataonao. Tiako milaza fa tsy mino ny asa ho amin'ny famonjena. Mazava ho azy fa mino famonjena zay miasa kosa. Zava-dehibe ry havana ny mahita an'izany. Averiko tsara, tiako milaza fa tsy mino ny asa ho an'ny famonjena, fa mila
ary tena mino famonjena zay miasa kosa. Zava-dehibe mahita an'izany ry havana ary te hitory ny filazantsara ianao raha efa voavonjy. Raha tsy te hanao an'izany ianao ry havana de mampanahy ny finoanao fa tsy ny asanao, satria ny finoana ry havana de miasa. Hitantsika zany tany amin'ny bokiny Jakoba, de jereo any toyany amin'ny andinin'ny faharoa izy hoe de angoniko ny jentilisa rehetra ka hoentiko midina ao amin'ny lohasan Josafata. Inona ny tiany am'zany? Any Jerosalema nge zany ry havany. Ary zao ny toyany, ary ao ny fandaharako aminy noho ny amin'ny Israely oloko sy lovako zay naheliny tany amin'ny jentilisa, ary nozarazarainy ny taniko. Zareo fa alohan'ny iverenan'i Jesosy Tompo ry havana eto an-tany, alohan'ny iverenan'i Jesosy Tompo eto an-tany, de efa hijoro eo anoloany ny seza fitsarany ny mpino mba hahitana raha handray valim-pity izy ireo na tsy. Rehefa tonga eto tany izy dia hitsara mba hijerena zay hiditra ao amin'ny fanjakana. Manana n'ity faminaniana mahafinaritra itsika eto ry havana. Manana n'ity faminaniana mahafinaritra itsika eto saingy tsy ato amin'ny bokin'ny Joela ihany no ahitana azy io. Joela ny voalohany amin'ireo mpaminany nanoratra, saingy nilaza azy io ny mpaminany rehetra mihitsy. Jereo fa nilaza zavatra sala am'izany koa Zakaria. Jereo ane eo amin'ny bokin'ny Zakaria toko faharoa andininy 710 sy 710 hoe Zakaria toko faharoa andininy 710 sy 710 de ahitantsika zao teny zao amin'ny anarany Tompo: mioby sy mifaliry ziona zanakavavy, fa indro avy honina eo afovoanao ho Jehova, ary firenena maro no anaiky ho any Jehova amin'izany andro zany ka oloko, ary toetra ao afovoanao ka de ho fantatrao fa Jehova tompony maro no nariraka ho aminao. Zany any koa ry havana nilazainy Joela tamin'ny olona tany am-piandohana, ary zany ny tena nantenainy izy ireo dia mba hiavian'ny Tompo, hanangana ny fanjakana eto an-tany sy ny handatsaka ny fanahy amin'ny nofo rehetra mihitsy. Ary de zao ny toyany amin'ny Joela toko 4 andininy 1, sady nanaova ny loka ny oloko dia zazalahy nataony takaly ny vehivavy janga, ary zazavavy no namidiny divay ka nosotrony. Jereo fa zavatra mahatsiravina ry havana zany lazainy Joela eto zany, zavatra tena mahatsiravina zany ambarany Joela eto zany. Ary raha eto amintsika aloha nijerena dia tsy mbola misy an'ireny fikambanana zay miaro ny biby reny, fa any ivelany any de misy an'izy reny ary somary tezitra kely amin'ireny fikambanana zay miaro ny biby reny andrandray, noho izy ireo manao fitakiana hafahafa mikasika ny fomba tokony hitondratsika ny biby. Manohitra ny karazam-piazana rehetra izy ireo, kanefa tsy mandeha makeny amin'ireny toerana famonoana biby reny mba hampitsahatra ny famonoana omby ohatra, satria tiany loatra lay steak sy ny hena matsiro azo avy amin'ny omby ny akamaroan'izy ireo, ka tsy de mampaninina azy zany. Fa tsy izany ny tena tiako atongavana ry havana, satria manaiky fa tsy tokony hampijaliana ny biby, ary matetika de mijaly izy ireny no niotany olona, no ny faharatsian'ny olona. Fa ny tena herisetra lehibe indrindra ry havana amin'izao fotoana izao dia herisetra amin'ny ankizy. Anisan'ny zavatra mahatsiravina indrindra amin'seho ry havana amin'izao arotsika izao zany, ary amin'izao fotoana izao de lazaina dradradradraina mafy ty le hoe zon'ny ankizy ty. Maro be ny zazakely zay hiara ny herisetra ry havana ataon'ny ray aman-dreniny, tena maro de maro, ary zaza mahafatifaty kely tany ambolohany, kanefa de lasa matovono avy eo. Ny herisetra amin'ny ankizy dia anisan'ny ry havana famantarana ny andro farany. Nahoana ny maro be ny ankizy mandositra ny tranony amin'izao fotoana izao? Everiko fa ny ray aman-dreniny rehetra zay mananjanaka nandositra de mila mandohalika eo anatrehan'Andriamanitra ary manontany azy izay tsy mety nataony. Mety isy olona hiteny hoe niaraka tamin'ny namana maditra ilay zaza. Mila mifanampian'ny psikologa tsika hozy izy ry zareo. Tsy mila an'izany tsika ry havana, mila mamaky ny tenin'Andriamanitra tsika. Milaza Andriamanitra fa ho avy ny andro ratsy rehefa
nanaovany lokany olo kosa izy tia zazalany nataony takalo ny vehivavy jangy. Firy ny ray mpianakaviana, firy ny ray mpianakaviana manome ohatra ho an'ny zanany lahy ao atokantranony ao, na mba mandray anjara amin'ny fanabiazana ny zanany ao atokantrano ao, ary ozy izy eto hoe ary zazavavy ny namidy ny divay ka nosotrony. Firy ny zazavavy zahay tafalatsaka ao anatin'ny fivarotatena no ninona no ny sotrona toka aiza any an-tranony. Ny zazavavy ray riavana mpivarotena zay voasambotra ary nanontaniana hoe taiza ny sotrony toka voalohany. Laza izy fa niaraka tamin'ny reny no sotrony toka voalohany. Andriamanitra ny amandrafoany zany reny zany zahay manao zavatra tahaka zany. Riavana, misy olona mila miteny amin'izao fotoana izao. Amin'ity vanim-potoana ty aingitraingitra zahay te hieritreritra ny hoe efa mandroso zay efa civilize zay. Mitsotsorika midina haingana lorontsika riavana. Anika lasa fanina ka tsy mahalala ny mety intsony. De zareo eny toyany amin'ny Joela 4:4 zao mivaky ny teny amin'ny anaran'ny Tompo. Ary anareo kory Tiro sy Sidona sy ny tany Filisty rehetra, moa mampaninona akory anareo? Hamaly ava ianareo sa hanahoana? Fangana de fangana no hanatsingerenako ny nataonareo hoeo andohanareo. Milaza Andriamanitra riavana eto fa efa dila ny fotoana ary tsy afaka todika marina amin'Andriamanitra izy reo. Ary zany mbola zava-misy amin'izao fotoana izao be dia be ny olona no tsy mety mitodika amin'Andriamanitra amin'izao andro farany izao e. Vao maika manamafonifony ny olona. Ary tena mampalahelo mihitsy ny mahita hoe hoaizaka ireto olona reto, ho ringana ireto olona reto e, ho any amin'ilay fijaliana amin'ilay helonge ireto olona reto raha mbola mandeha amin'izao lalan'izao ihany e. Ary de mbola tsy mahita izy rehefa mbola miraparapa ary mbola mandeha amin'izany lalan'izany foana. Milaza Andriamanitra eto fa efa dila ny fotoana ary afaka mitodika marina amin'Andriamanitra ntsony izy reo. Ary zareo fa natamin'izany androny Joely zany ara rehefa nilaza zany ny mpaminany. Nampilaza ny Joely Andriamanitra de zareo na amin'izao vaninandro enantsika izao ary riavana dia mbola mitovy amin'izany ihany koa ny zavatra misy. Tsy mitodika marina amin'Andriamanitra ny olona. Jereo angeny toyany Joely 4:5 dia mivaky toy izao amin'ny anaran'ny Tompo. Nohonona ka anareo ny volafotsiko sy ny volamenako sy ny nitondranareo ny zavatsoako mahafinaritra ho ao amin'ny tempolinareo. Ary ny zanaky Joda sy ny zanaky Jerosalema de namidinareo tamin'ny zanaky ny Grika. Hamindranareo azy hanalavitra ny taniny. Jereo fa namidy ho andevo ny zanak'Israely ary naharitra ela riavana zany fotoana zany. Ary hitatsika ny fahatanterahana zany teo amin'ny tantara mihitsy rehefa lasa tamin'ny fahababony izy reo. De jereo aneny toyany 5:7 amin'ny Joela 4 ihany no vakiako indray amin'ny anaran'i Jesosy. Ozy mivaky ny teny, indro ho foaziko izy hialany amin'ny tany zahay nahaverezany noho ny nahalafosanareo azy, ary atsengeriko andohanareo no nataonareo, ka amidiko lasa ny zanaky Joda kosa ny zanakalahanareo sy zanakavavinareo, ary amidiny amin'ny sabianina kosa reny, de ho amin'izay firenena lavitra fa Jehova no efa niteny. Jereo angery riavana e, izany teny izay nampitondrainy Jehova Andriamanitra ny Joela zany de tanteraka arabaky teny avokoa ny amin'ny fitsaran'Andriamanitra ny Tiro sy Sidona, izay namina ny Ezekela, Jeremia ary Isaia ihany koa tanteraka arabaky teny mihitsy. Ary de jereo ny toyany 5:7 amin'ny Joela 4 dia mivaky toy izao amin'ny anaran'ny Tompo. Toyany amin'ny Jetilisy zany, miantsoa hanao ady masina, voazy ny lehilahy mahery, aoka androso ny mpiady rehetra ka hiakatra, te sabatra ny fangadinareo, ary ho lefina ny antsonareo fa netezam-boaloboka. Aoka zay kelikely aina, hika hoe mahery inona raha ny tiany zany lazaina riavana.
jereo ngely amin'ny tapany voalohany tefe ho sabatra ny fangadinareo ary ho lefina ny antsonareo fa niteza mboloboka. Isy olona iteny fa angamo tsy manefy ny sabatra ho fangady ny lazain'ny baiboly, milaza an'izany tokoa ny baiboly saingy. Rehefa tafatoetra ny riavana ny fanjakana, vao isy zany jereo amin'ny Isaia 2:4. Isaia 2:4 sy ao amin'ny bokin'ny mpaminany Mika ihany koa 2:4 dia ahitantsika riavana ny firesahana zany. Afaka manary ny sabatra ao ianao rehefa manjaka Kristy, fa mandra-pahatonga an'izay aloha dia tsara raha miomana ianao ka miazona an'izany. Jereo angery havany, jereo fa anisan'ny ady hevitra lehibe raha eto amintsika amin'izao fotoana izao. Ny amin'ny hoe satria efa ohatran'ny hoe be loatra ny olona izay mamono olona amin'izao fotoana izao, onakainy mba ahafahan'ny olona miaro ny trano ny fananany. Tokony hitana basiko ve izy satria ny jiolahy amin'izao fotoana izao dia manana basiko. Jereo fa miaina ao anatina tontolo ary betsaka ny bibidia ao anatiny. Ny bibidia resahako eto dia olombelona izy ireo, saingy ratsy fanasy maherisetra izy ireo ary mamono. Misy firenena zay tahaka an'izany koa, ary zany mihitsy raha ny marina ny fomba hamaritanaNandriamanitra ny firenena. Antsoina hoe liona ny ray, ny ray, pantera ny ray, ary bibidia zay tsy efaritana ny sasany, ka mila miaro tena isika. Jereo ingeny zavatra nambaran'i Paoly any amin'ny Tesalonianina voalohany 5:1 dia nanoratra an'izao an'ny kristianina tany Tesalonika Paoly. Raha misy olona manao hoe dana sy mandro fa izay, dia hanjoa azy tampoka ny fandringianana. Jereo fa raisin'ny firenena mikambana riavana ho teny filana. Lay andininy ao amin'ny Isaia zay milaza ny fanefenany sabatra ho fangady. Everiko fa ty andininy avy ato amin'ny Joely ty tokony alain'izy ireo hoe tefe ho sabatra ny fangadinareo. Ny dikany dia zao hoe mila miomana isika amin'izao fotoana izao, satria miaina ao anatin'ny tontolo ratsy tena isika. Dia jereo any toyany Joely 2:4 sy 12 dia mivaky toy izao minaran'ny Tompo. Avy afangana anareo jentilisa avy any amin'ny manodidina eny, dia ento midina ao ny maherinao Jehova o, ifoany jentilisa ka hiakatra ho ao amin'ny lohasahan'i Josafata. Ao no hipetrahako hitsara ny jentilisa rehetra avy eny manodidina eny. Jereo fa tao amin'ny toro-teniteny telopolo arivo ariavan'i Jesosy dia nilaza fa hitsara ny firenena rehetra izy. Azy ireo araka ny fomba nitondrany izy ireo ny olony. Misy olona manontany hoe manokana angaha izy ireo? Tsara kokoa angaha izy ireo? Tsia! Koa nahoana ary Andriamanitra no hitsara tahaka izany? Satria ireo jiosy riavana 4,400 sy raha hetsy vavolombelona no hoany vavolombelona eto tany rehefa lasa ny fiangonana. Nilaza ny Tompo, raha nisy nanome rano mangatsiaka amin'ny anarany ho an'ny iray amin'ireo vavolombelona ireo, dia homeny valim-pitizany olona izany. Maro ny olona fa manala ny tsiny no ny fandrotsahany vola madinika ao amin'ny fanatazan-drakitra izany. Aoka nefa ho lazako ianao fa amin'izany andro izany ny ainao mihitsy riavana no vidin'ny fanomezanao rano mangatsiaka ho an'indray amin'ireo 4,400 sy raha hetsy izay ho vavolombelona Kristy manerana ny tany ireo. Dia jereo eny toyany amin'ny 17 ary soa ny fitsinjana fa masaka ny vokatra. Avy anareo ka manosose fa feno ny famiasam-boloboka, mihoatra ny vata famantazana fa be ny faharatsiny. Miresaka riavana ny amin'ny andro farany izy, miresaka ny amin'ny fitsinjana eto. Ary amin'ny 14 dia jereo fa faharitan'ny Joela ho andron'ny Jehova riavana ty fotoana ty. Milatsaka ao anatin'ny fotoana ny andron'ny Jehova riavana zay ny Joely, dia ny andron'ny Jehova zay manompoka amin'ny fahoriana lehibe, aoriany ny fampiakarana ny fiangonana, ary mitoy amin'ny fiaviany Kristy hanorina ny fanjakana, ny fitsarana mikasika an'izay hiditra ny fanjakana. Hanjaka mandritry ny harivo taona Kristy avy eo.
ary isy fotoam-pikomina kely ka ho resy satana ary aorian'izay ny fitsarana farany eo am'ilay seza fiandrianana fotsy lehibe de manomboka am'izay avy eo ny mandraka tafiditra ao anatin'ny andron'ny Jehovah zany rehetra zany ry havana ary miresaka ny amin'ny zava-misy eny amin'ny lanitra eny indray Joely 9:12 ka hatramin'ny 7:10 ry havana hitantsika dia miresaka izy ny amin'ny masoandro sy ny volana zay ho tonga maizina sy ny kitana zay tsy amirapiraretsony zareo mbola vohitsakitsaky ny jetilisa ry havana Jerosalema feno jetilisa any am'izao fotoana zao tena feno jetilisa mihitsy any am'izao fotoana zao ary mahasarika mpizahatany be mihitsy lay fasana zay tsy ny fasana intsony no mahasarika ny olona any Jerosalema indray andro any de ny tompo izy tenany mihitsy no any miditra eo amin'ny fotoana ny fanjakany sika zao ry havana 20 izy hoe amin'izany andro zany zany hoe ny andro ny Jehovah ny resahana de hipopotra ranom-boaloboka ny tendrombohitra jereo fa amin'ny fotoana ny fanjakany zany ry havana handritra ronono ny avona ozy izy ho feno rano ny lohasahandrika ny Joda rehetra tsy ampy rano Israely am'izao fotoana zao saingy tsy isy tsony zany ary sy loha rano ozy izy ivoaka avy ao amin'ny tranon'ny Jehovah ka handeha ny lohasahandrika ny Sitima mahaliny zany satria tinepitany onony Jordana ry havana andrika ny Sitima ahoana kay nafahan'ireo rano mikorina avy any Jerosalema hiampitany Jordana de milaza Zakaria fa ho tritra ny tendrombohitra am'izany fotoana zany tsy avy any avara ry Biblaosy any Libanona ka ahazo ny ranomasin'ny Galilea sy amakivaky ny lohasahan'ny Jordana ary amakivaky ny ranomasina maty hipaka ny Afrika no lalan'ny rano fa nifanohatra am'izay hikorina ny andrefana sy any atsinanana ny rano amin'ny 10:12 de jereo fa ho tsara n'Andriamanitra Egypta sy Sodoma ao amin'ny fanjakany na rivotaona azy fa avalo ny Israely foana izy ireo hatram'izay 9:20 farany ary hamaly ny raha marina zay tsy mbola novaliako mbola tsy niandany tamin'izy ireo aloha ny tompo fa Jehovah ozy izy monina oziona tsy monina any izy am'izao fotoana zao ry havana tanana nampanompo sampy tahaka ny tanana rehetra eto ambonin'ny tany Jerosalema am'izao fotoana zao saingy ho avy ny andro zay toerany Jehovah ao de ho tanteraka ireo zavatra rehetra ireo mila mahita ny Kristy mitoetra any sika ry havana vo afaka milaza fa tanteraka zany zavatra zany tsy mbola any izy aloha am'izao fotoana zao fa mbola eo ankatana nakavanan'Andriamanitra kanefa ny afaka milaza aminao koa avy te hiditra ary te hanjaka ho amponao koa izy ao lay lapa zay tiany hipetrahana sy hanjakana raha manaiky ianao inona nataonao sisa manokatra ny varavaran'ny fonao de miteny hoe Jesosy eo midira anao aiza midira Andriamanitra tsara indrindra mbola misaotra anao zay ny am'ty fotoana sarobidy zay nomenao anay ty nafahanay nandiny nany Joely afahany mandre Andriamanitra ny faminaniana zay nampitondranao azany mpanomponao zany zay efa tany aloha be tany zay ho tanteraka amin'ny andronao Jehovah kanefa dia kozy dia afaka mahita an'izany zay ary afaka mahazo ny lesona ra-pana manokana eo ampiandrasanay lahy fiavianao Kristy de ny tokony anefenay ny fangaro hahatonga anay Andriamanitra hiazona ilay famonjena zay efa nomenao ary hahatonga anay koa ary isa zanatsipika rehetra zay alefa ny satana koa narahanao teo ny fandaharana amin'ny lalan'ny baiboly niarahanao amin'ny fiangonana Centre du Nazarien izay iarahany miasa amin'ny radio vaovao masoa raha manana fakataham-bavaka manokana ianao na manana fijona vavolombelona vokatry ny fiainonao an'izao tenin'Andriamanitra zao na manana fantaina manokana koa izay manitikitika anao dia afaka mifandray aminay ianao amin'reto laharana telefônina manaraka reto 032 07 923 03 033 32 447 26 ary 034 03 584 80 na maroratra aminay koa amin'ny mailaka centre du nazarien @gmail.com na amin'ny adresy Anjanahary 2N
163 Antananarivo raiky amby zato dia mbola manantena niaraka aminao zay amin'ny manaraka ary manonona trany a ny fahasoavana sy ny fitahin'ny tompo a ho anao. Renareo teo sakafo panaha. Androany niarahana tamin'ny mpitandrina Ravelo Manatsoa Richard.